Sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagnier. Omeo fiadanana ireo manantenanao ry Tompo, ainganeo masinteniny mpaminany, enoy ny vavaky Israely mpanomponao sy vahoakanao. Eklesiastika 4:30. Ankafaliagna ankaravoagna no anloragna fiarabagna tsika jiaby, izay magnaraka tsy tampaka ty onjapeo-ny radio Fagnery mamitsika ity, izay onjapeo mampitamitra tsika ho iray, sady onjapeo mitady mandrakariva ny anitatra ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity dioseze mamitsika ity. Isoranay ianao izay mankamamy sy mankafi ireo fampianaragna sy toriten'ny Monseigneur Archevêque eto amin'ity onjapeo-ny radio Fagnery ity. Toloranay fiarabagna tsika eo ve jiaby tratran'izao alahady fa 420 mandavantaona amin'ny taona di amin'ity taona 2024 ity. Koa amin'izao alahady fa 420 mandavantaona izao dia toloran'ny eglizy loa hevitra isika ny hoe ray aman-dreny tsy mafoy anaka Andriamanitra. Ndeo renesitsika ireo vaky teny masina tolotry ny eglizy amintsika izay arahana fampianaragna sy toriteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque ray aman-drenitsika. Fankalazagna ny tenin'Andriamanitra. Vaky teny masina voalohany, boky Exode. Tamin'ny zany andro izany, mbola tany an-tendrombohitry Sinaia i Moizy no nataony Tompo hoe, mandehana midina ianao, fa nanao ratsy bevava ilay vahoakanao nentinao niakatra avy amin'ny tany Ezipta. Nalaky nivily niala tamin'ny lalagna nasaiko nombany, nanao zanakomby anidina ho azy izy reo, dia niankoka teo anoloan'io sy nanolotra sorona taminy. Ary nanao hoe, ry Israely io no Andriamanitrao izay nitondranao niakatra avy any amin'ny tany Ezipta. Hoy ny Tompo taminy Moizy, hitako fa vahoaka mafahadoka io vahoaka io, koa ankehitriny avelao aho, oka iretany fahatezerako reo, ka horinganiko, fa ianao kosa ataoko firenena lehibe. Nifona tamin'Andriamanitra Tompo nianefa i Moizy, ka nanao hoe, nahoana ny fahatezerana ry Tompo no dia hirehitra amin'ny vahoakanao izay navoakanao avy any amin'ny tany Ezipta tamin'ny mpahefana lehibe amantanana mahery,
fa tsarovy Abrahama sy Isaka ary Israely mpanomponao izay nilazanao tamin'ny mpianinana amin'ny teninao hoe ho amaroiko toy ny kintana eny an-danitra ny taranakareo ary omeko ny taranakareo izany tany rehetra nolazaiko taminareo zany ka anjakany mandrakizay dia nanenenan'ny tompo ny raha tsy nolazayny afitsoka ny vahoakany izany ary ny tenin'ny tompo hisoragna Andriamanitra. Sakani fiangunako Neumbako timasaka Arinulu na vela ni ute Eneke kufa afakeluka Isaiti sakani fiangunako Neumbako timasaka Arinulu na vela ni ute Eneke kufa afakeluka Ientawa ritupane manjo Kaya nama kulali pitavana Wakuseure liye ukafitaku Eki uvyao yara minutaku Efanyaja disuna nitenaku Ewi masuk katani diutaku Taminawa nurisone manjo Fantatawa kukuni kilemaku Selesai na tukunan marna Ramsara yanawaratarni Fatana telu parentereka Taminuta nuturu-turunina Isat-sisakan ni fiangunaku Eumbaku timasaka Ari dulu na bela ni uge Geneke kufa afakeluka Isat-sisakan ni fiangunaku Eumbaku timasaka Ari dulu na vela ni uge Eneke kufa afakeluka Vakteny masiny faharoe taratasy voalohany masinday Paoly apôstôly ho an'i Timote. Misaotra ni Kristy Jesoa tompontsika izay nankahery ahy aho fanekeny ho matoky ka nametrahany fandrarahana dia izaho izay mpiteny ratsy fahiny sady mpanendrika sy mpanao ankeriny kanefa nahazo famindram-po aho satria tsy fankalana no nanaovako izany no izaho tsy mbola nanampinoana. Fa noho ny nombany finoana mampitiavana izay ao amin'ny Kristy Jesoa dia ny oampampana ny fahasoavan'ny tompontsika. Eny, teny marina tokoa sy mendrika itokiana indrindra izao. Tonga teto an-tany Kristy Jesoa amonjy ny mpanonta ary izaho no lohany indrindra aminy. Fa izany indrindra no nazahoako famindram-po dia ny mba hanamparany Kristy Jesoa ny abeny famindram-pony amiko aloha mba ho fianarana ho an'izay hino azy ho amin'ny fiainana mandrakizay. Ho an'ny mpanjakan'ny taona rehetra nie dia ilay teny tsy mety maty sy tsy hita maso ary an'Andriamanitra tokana ny haja amamboninahitra mandrakizay. Amen. Izany ary ny tenin'ny Tompo isoragna ny Andriamanitra.
antsika mianakavy aneny tompo ho tanteraka tokoane izany. Evanjely masigny Jesosy Kristy no soroatany masindalioka voninahitra neo anao ry tompo. Tamin'izany andro zany nanatona ieno any Jesosy ny publikanina sy ny mpanota ka nimonjomonjo ny farizianina sy ny mpanora-dalagna nanao hoe ilay ty mandray ny mpanota sy miara-mihinagna aminy. Dia nilaza ity fanoarina ity taminy Jesosy nanao hoe iza moa aminareo no managna ondry zato ka very ny anankiray no tsy andao ny 750 any anefitra ka ndeha hitady ilay very mandra-pahitany azy. Ara efa hita ny dia ataony eo antsoro ny ankafaliana ka no nitonga ny antrano izy dia mamory ny sakezany sy ny olona mifanakaiky aminy ary manao amin'ireo hoe miara-mifaly amiko fa efa hitako ny ondriko very. Lazaiko aminareo fa toy izany koa isy hafaliana lehibe kokoa any an-danitra amin'ny mpanota iray mibebaka no ny amin'ny olo-marigny 750 tsy mila fibebahana. Sa iza no vehivavy managna dragma 10 ka very ny anankiray no tsy ampirehitra jiro sy fafatrano ary hitady azy tsara ambara-pahitany azy. Ary efa hitany dia mamory ny sakezany sy ny vehivavy mifanakaiky aminy izy ka manao hoe miara-mifaly amiko fa efa hitako ny dragmako very. Toy izany koa lazaiko aminareo fa isy hafaliana lehibe eo agnatrehany anjelin'Andriamanitra raha misy mpanota iray mibebaka. Izany ary ny teniny tompo derany eo anao ry Kristy. Zay no nandalina sy mibazina fa raha teo anisan'ny fianakaviam-ben'Andriamanitra, fianakaviana n'Andriamanitra frately tutti mpiray tapo ao amin'ny tompo raha teo raika isika ziaby ao amin'ny trinité masina dia naveriberisika fa sy maintsy miditra amin'ny varavarana tery ety zany hoe sy maintsy mahafoy sy maintsy manana fahafoizana sy mandeha ho azy ho isika ny finoana sy tany malemy anorenam-pangady ny finoana fa tany lonaka iasan'ny fahasoavan'Andriamanitra ka io asana ny fahasoavan'Andriamanitra io no sy maintsy varavarana ety satria mitaky safidy izay ary safidy sy araky ny hevitry n'izao tontolo izao zay matetika mirona amin'ny varavarana midadasika malalaka satria rehefa anao manambara safidy dia sy maintsy misy zavatra afoizana izay ary izay afoizana izay ho isika ny motro afo mandoro ao anaty ka mamaivay ka io no mahatonga sika milaza fa varavarana ety no afana miditra amin'izay fianakaviam-ben'Andriamanitra zay sy azo atao ny misabaka zany hoe sy misafidy fa sady mamy eto ary matsiro eto ka izay sy mahazo misabaka zay no mitaky toe-panahy fahafoizana ary rehefa miresaka fahafoizana dia mitaky fanaitretena alemem-panahy fahasorana ary lavitra ny fiasaram-belasia nefa io no matetika ny heverin'ny maro ny fiasaram-belasia io no heverina fiainana normal sy azo afenina koa fa eo anatrehany hitrakitraky izao tontolo izao zay to mahomby raha jerena araka ny mbola azasika teo raha jerena ity ivelany
dia misy fotoana tokoa ary mila ho kivy isika ka amin'izao alahady 724 mandavataonao zao dia asongadin'ireo vakiteny atolotra ny ekilizy amintsika ary fa ray aman-dreny tsy mahafoy zanaka tokoa Andriamanitra, tsy mandriamanitra lavitra ho isika no averimberintsika matetika no andriamanitsika fa Andriamanitra miara-dalana amintsika ary dia mibaribary zany amin'izao isika miatrika ny synode izao fa indrisy isika no besiasia ka te andeha samyrery tea amonjy varavarana malalaka ny amin'ny fahaverezana ka manadino azy Andriamanitra ray fa izy Andriamanitra kosa ray be famindrapo ary zay no asongadiny vakiteny androany ary io ny vaovao mahafaly fa isika no miovaova fa Andriamanitra tsy miova no ariny tovendrika amintsika ka izay fitovizana endrika zay tsy miova na iny fidona na iny fiatra ary zay no nanolorany Jesosy ny tenany teo amin'ny hazo fizaliana ka izay ny mahavaovao mahafaly atisika asongadina anty alahady 720 mandavataona ity ary izay raha teo koa no misongadina amin'izao vanim-potoana ny synode izao ka manasa asika na dia eo aza ireny etraketraka ny fiainany reny na dia eo aza ny fahasahiranana na dia eo aza ny zava-misy eo amin'ny fiainansika aoka isika sy saraka amin'Andriamanitra ary ibanjina mandrakariva ny hoavy ao anatin'ny fanantenana ary zay indrindra no ezahasika sahady ary miomana amin'ny taona masina 2025 araka ny voalazan'ny Papa taona masiny fanantenana ka izao synode izao zay isika miara-dia miara-dalana ekilizy velona velomin'ny bateny feno fanantenana miombona mandray an-tanana ka zary tabernakla velona zany hoe mitondra zay fanantenana zay mamafy izay fanantenana sy fiadanana zay eo amin'ny mpiarabelona amintsika ka okarisika anokatra ny fosika amin'Andriamanitra hitoetra eo atongotra ny Jesosy iaino ifampiaino iaino ny tenin'Andriamanitra ary andray ny fahendren'Andriamanitra ka zary olom-baovao izay lelazaysika hoe nouveau départ ka ahitasika an'izay fiovam-penitra mahery vaika eo amin'ny fiainasika zay ka anorenasika raha ivelomana ka elasika amin'ny rafim-pahotana izay mangezasika ka tonga asika ho ekilizy kely fianakaviana miara-mivavaka mandalo-pinoana izany tokoa ary kristianina havana no matetika mahatonga asika very lalana satria sika sy miaino an'Andriamanitra sy miaino an' Jesosy sy manokatra ny fosika amin'ny famindrapon'Andriamanitra sy mandray ny fampianaran'i Jesosy sy mifampiaino sy mifampitandre famorona amin'ny fampianarana diso fa indrindra entiny tambazotra sosialy isan-karazany ity ka mifangaroaro ny fiainansika ka rehefa mifangaroaro dia matetika very lalana isika ary dia izay nitasika tamin'ny korontana virus fa satria rehefa zavatra mifangaroaro dia mikorontana ka izay indrindra no anasana sika ary irosy lalindalina koa efa akaiky ny fotoana amarana sika ny dingana voalohany amin'izao synode rahasika izao ka aokarisika ahita ny lalakombana amin'izao synode izao zay raha teo monokendresika hoe ametraka toroy lalana directoire pastoraly ka ahafantatra ny tokony atao sy ny zavatra sy mainsy iainasika raha sy izany dia very fanaimbola velona isika ary dia izay indrisy no mitranga ao amin'ny bokyny Exode amin'ny vakiteny voalohany tantarainy ny bokyny Exode ansika varibarina tamin'ny fanaovana sarin'omby natao sampy ny vahoaka ka io no nivavahana ary indrisy mbola mitranga izany amin'izao iainasika izao ka izay indrindra ry kristianina havana aoka ao rarotsika ho iaho ity synode ity fa maro ny sampy
izay mety manapotika ny fiainantsika ary ny sampy tena loza dia sy ny sampy amboary ny tanantsika ety ivelany fa avy ao anatisika ao ka mahatonga tsika sy hitan'Andriamanitra satria izay tokoa ny sampy averimberintsika matetika ny dikany hoe ny sampy dia satria sy mahita n'Andriamanitra sika very fanahy izay nantsoan'ny vahoaka tany anefitra sy hitan'izy ireo i Moizy sy hitan'izy ireo ny lalako ombana ary dia izay no mahatonga sika amin'ny zavatra mifangaroaro ka misy confusion isika ka very fanahy mbola velona isika ary dia izay no mahatonga sika mandeha eseroa mifefefy eseroa ka mamorona sampy izany hoe Andriamanitra ivavahasika ary indrisy ny sampy tena loza dia araky ny volaza sika amboary sika ao anatisika ao ka izay indrindra aoka arakoatsika zao fotoana zao hibebahasika ry kristianina havana hialasika amin'ireny sampy mandoza sika reny izay amboariny fosika ao ka ary matetika ny sampy tena mandoza dia ny vola toposika manjary Andriamanitra toraka izany koa ny fitadiavana voninahitra ka mahatonga sika mifanilikilika eseroa ary eo ny fitiavatena ireny no lazaisika rafi-pahotana mitady angezasika ka tahaka ny vahoaka tany anefitra dia sy nahita n'Andriamanitra izy ireo ary dia very fanahy ka izay indrindra ary anatro asika ireny ka okary anampy asika miverina amin'ny lalana marina ary izay no ifampitrahofa sika ifampidiniasika ifampienoasika ifampitandresika amin'izao sinoda izao mba ametrasika tory lalana araka ny fisilovany fanahy masina ka hiara-dalana isika ametraka rafi-pivelomana mba ampivelatra sika ka izay no niezany i Moizy tamin'ny niaraka tamin'ny vahoaka tany anefitra ary dia izay koa no ezasika ary ka sy misahatra isika no miara-mivavaka miara-dalana ary iametraka ikasaka ny sitrapon'Andriamanitra ka ampiarisika amin'ny fiainansika izany ihany koa no azosika sapaitanana amin'ny fanoharana nataon'i Jesoa ao amin'ny evanjely aisika sara io fanoharana io isika dia matetika manome ny lohateniny io fanoharana io ny tantarany zazam-pandahany kanefa raha ny marina izy dia hoe ny tantarany zazam-pandahany ny tiana asongadina eo fa ny tantaran'ilay ray sy lany fitiavana isika io zazam-pandahany io ary isika ihany koa ilay zokony ny fiainansika misy no mibaribary avy amin'io fanoharana ataon'i Jesoa io ka isika no lasa nandany ny fahasoavana nomen'Andriamanitra sika lasa manapotika ny fiainansika milasa manompo sampy ilay lazaisika teo nataon'ny vahoaka ka vokatry ny reny dia iensika ao amin'ny tany fanoharana nataon'i Jesoa dia tena potika ny fiainansika mirefarefa amin'ny tany na ny sakafo ny kisoaza ny komankoroaza dia sisay nohanina isony izany hoe efa tena lasaka ambany nefa ny ray sy lany fitiavana dia miandry asika mandrakariva izy miandry ny verenansika ka izay indrindra ry kristianina havana amin'izao fotoana izay ahitasika fahasairana amin'izao sika miroso manatanteraka ny sinoda izao dia fankahirezanao ansika io fanoharana omeny Jesoa io voalohany matoky ny famindrapon'Andriamanitra isika asika no araka ny lazaisika teo besesy no lavo amin'ny etraketraka izao tontolo izao voafitaky ny fahendreny izao tontolo izao raha fahendrena izany dia tahaka izany koa ny amafo ny fosika tahaka n'ilay zoky izay mifanilikilika isika mifanarasy enisika ny tenin'ilay zoky teo ka Andriamanitra nefa
dia sy misahatra mikarakara asika ary enisika koa fananiraka ny mpanompony ilay Andriamanitra ka nilaza hoe kiraroy aseho akanjo izy hoe averina ny asa ka izy moa io mpanompo io fa ny eglizy ary zay manosika ansika manosika ny eglizy isika tsiraikiraiky satria ny eglizy dia isika manosika asika nao ny synody izao mba hifampikarakara hifanasoa ka amerina ny asina mahazanak'Andriamanitra asika sy iza zany io mpanampy io mpanompo zay niray dia naniraka ny Kristy izy ary Kristy maniraka ny eglizy ary sy iza io eglizy io fa kristiana avy amin'ny teny hoe Kristy ka isika zany no sy maintsy mamerina ny asiny mahaolona ity tranobe ombonana zay nipitensika ity dia anjarasika no mamerina ny asiny zay tranobe ombonana izay ny fianakavianan'Andriamanitra aorina dia isika ary isika ny mpanorona isika ny génération mpanorona ary dia ao anatin'ny fanantenana isika satria sy miasa reny fa i Kristy no maniraka asika ary izy no miasa amintsika ary izao synody tanterahisika izao dia fanatanterahana an'izay irak'Andriamanitra izay ary ijesoa nilaza tamintsika hoe eto amiko mandrakariva ianareo ary izay koa mbola naveriny ray tamin'ny ilay izoky izay niavinavina zay tady anilakilika ary io nitoetra asika ho isika teo dia milaza amintsika Andriamanitra ray eto amiko mandrakariva ianareo ka nareo ny zavadrehetra ary zay no force angovo maniraka asika ary anao nouveau départ amin'izao ezaka ataosika amin'ny synode izao okarisika ivelona n'izay famindrapon'Andriamanitra izay ifampizara n'izay famindrapon'Andriamanitra izay ifamela helo ifampiheno ka anavao ny fifandraisasika na ny fifandraisasika amin'ny zavaboary zany na ny fifandraisasika isika samysika ary ny fifandraisasika raha teo amin'Andriamanitra ary dia izay no expérience raha azo lazaina an'izay ilay expérience nataony Masindahapoly ka zarainy isika amin'ny vakiteny faharoa amin'izao lahady 720 mandavataona zao nambarany tamin'ny Timothée zanany ary ambarany Masindahapoly amintsika koa io expérience io izao zay mpiteny rasy fahiny hoy Masindahapoly sady mpanezika sy mpanao ankeriny kanefa nahazo famindrapon'Andriamanitra ao satria sy fahalalana no nanaovako izany no izao sy mbola nanam-pinoana fa noho ny momban'ny finoanam-pitiavana izao amin'ny Kristy dia ny opampana ny fahasoavana ny tombontsika ka engane anao an'izany expérience izany isika kiraikiraiky ary isika eglizy isika fianakaviana isika eglizy fiombonana eglizy fototra anao an'io expérience ny Masindahapoly io fa noho ny sy fahalalansika no matetika anaovasika zavatra sy mety fa efa ampianarin'Andriamanitra arsika zao sambatra isika fa mahalala an'Andriamanitra ka noho izany aoka iroso isika ary kristiana anavao an'izay maha-kristiana asika izany ary izay no dingana ho tanterahisika amin'izao synode ataosika izao re kristiana havana mananatra asika tokoa ary Masindahapoly atoky ny famindrapon'Andriamanitra satria isika no besisia isika no mafy atoka fa Andriamanitra kosa sy miova ny fitiavana izy ary sy mafoy satria ray be fitiavana be famindrapo ka vonona hikarakara anasoansika ka isika samysika nooka no anatanteraka an'izay ezaka ataosika rehetrarehetra izay ka iombona bebe kokoa amin'Andriamanitra isika fa Andriamanitra tia asika izy ary vonona hikarakara asika mandrakariva ary maniraka asika hikarakara an'ireo avasika mba ahafahasika koa iombona
ao amin'Andriamanitra. Isika tokoa araka naverintsika teo no ilay mpanompo nasain'ilay iray hikarakara ny zanany verika hita indray. Ka izao synody izao anie anampy asika andray ireo tafaverina eo anivon'ny eglizy ka hifanasoa sy hifanampy isika mba hivelona ao anatin'ny hafaliana mahazanaka antsika. Ry Jesosy Kristy Tompo, amin'izao alahady fa 4 mandavataona izao dia mazava tokoa ny fampianaranao anay. Ray Andriamanitra ary ray sy lavitra izy fa ray tena eo anivon'ny fiainanay miara-dalana aminay, ray tena sarafo be famindrapo ary dia vonina andrainay mandrakariva. Ny fonao no mampibaribary an'izay famindrapon'Andriamanitra izay. Ianao no endriky ny famindrapon'Andriamanitra, ko engany izahay ahay ifandray koa ka hay andray ny namanay izahay anana an'izay famindrapo izay izahay ka ifanasoa sy ifanasara ary indrindra ifanome asina ka nomezay soa ho an'ireo namanay ka amerina ny asina azy ireo fa indrindra ireo voahilikilika amin'izay dia hiady-pinaritra ao aminao izahay ka ho feno hafaliana ny fiainanay ary andray izany hafaliana zany avy aminao anie izahay. Ry Maria reninay io, reny be fitiavana koa ianao ary be famindrapo ka ampianaro izahay hiverina bebe kokoa ao amin'ny Jesosy ka ahita an'ilay fiadanana hiverina amin'ny asina mahazanaka ary ampio izahay mba anokatra ny fonay amin'ny hafa. Aoko tanteraka izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa hipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no izoatsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesosy lay mpiandrony tsara ran'olotra ny ainy, olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahana amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. Dieu